Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Izy ny logité miaraka amin'ny ice pop drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité, miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ni tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Faly miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité ireto avy hatrany ny lohateny an'ireo vaovao amin'izao talata faraiky amin'ny roapolo ny volana novambra izao. Tsy mbola manana antotanisa mazava ny fanjakana mikasika ireo mponina mahazo taratasy fanamarinana ara-panjakana samihafa. Ilaina nefa ny fananana izany mba ahafahana mandrafitra tetikasa ho an'ny fampandrosoana ny firenena raha ny fanazavan'ny Prime Ministre. Nahitana fiandanja ambany farany ambony indrindra raha oharina amin'ny euro sy ny dolara ny vidin'ny ariary ny alatsinainy teo tafiakatra 703 ariary ny euro iray. Nanolotra fanampiana ho an'ireo ankizy marenina semba ny haribe antitra ny firenena mivady tetikasa izay tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana ny sosialim-bahoaka any Morondava izy amin'izao fotoana. Taralavitra ny asa fanamboarana ny toby fiantsonana fiara fitateram-bahoaka eny Ambohimanambola raha oharina amin'ny toby fiantsonana eny Andotapenaka ny sedra olana ny orinasa nanamboatra izany raha ny fanazavana. Any ivelany dia teratany ivoariana anjato ny tao Libiny tafaverina Soamantsara ao Abidjan. Marabanao tonga soa ato anatin'ny logité amin'ity andro an'ity ireno santsona vaovao arahana ao anatin'ny actu manasanao zahay ijery izany hatramin'ny farany. Tapany faharoa dia resana ny ako ny fampisehoana tamin'ny farany herinandro teo ary tsara fara no hiaraka amintsika ao anatin'izay tapany faharoa izay andeha ho atombokay Sirindra Tahira ary ny vaovao samihafa. Tsy Zimbabwe avy hatrany isika satria dia nametra-pialana io arivo ny filoha Robert Mugabe ny filohan'ny antenimera ao an-toerana no nilaza na ray ary namaky ny taratasy fialany. Androany dia efa niditra fivoriana tsara mpitaona ny antenimera tao an-toerana hanomboka ny fitsipaham-pitokisana anesorana n'ity filoha ity. Tsy vita hatramin'ny farana nefa izany dia tonga ity taratasy fametraha-pialana ity. Tetsakinana izay fivorian'ny antenimera izay raha teo dia nitoy ihany koa ny hetsika an-dalambe nataon'ireo vahoaka. Tao anatin'ny tapabolana no nivoatra toy izao ny tantara tao Zimbabwe ny 9 novambra teo tsy ahivina no nesory ny filohan'ny Mugabe tamin'ny toerana ny filoha lefitra Emerson Mnangagwa. Andro vitsy taorian'izay no nietsika nitafika ka nanidy ity filohan'ny Mugabe ity. Nivadika ihany koa ny antoko misy azy ny alady teo ka nanala azy tsy ho filohan'ny antoko intsony nametraka azy fepitaona ametrahan'ny fialana mafiloha am-pirenena azy hatramin'ny omaly. Ary dia nivelany antsika dia hijanona ijery ny raharaha ny Libia. Isan'ireo firenena afrikana nandray fanapakevitra mivaingana i Côte d'Ivoire taoriny fiparitany ilay horonan-tsary milaza ny fisian'ny fanandevozana ireo mainty hoditra any Libia sy ireo fanaintana isan-karazany entina anoherana izany. Teratany ivoariana anjato ny tao Libia no tafaverina Soamantsara ao Abidjan.
Ivoiriana misy 5 isan'ireo izay niarany fanandevozana tany Libia no tafody antanindrazana. Ny fanjakana Ivoiriana no nandray an-tanana ny fampodiana azy ireo. Betsaka tamin'ireo tanora ireo no mbola nitazoma tao amin'ny tsena nandevo ao avaratra andrefan'ny Libia ora maromaro lasa izay. Ataon'izy ireo ady varotra ianao toy ireny entana ireny an-tsena mihitsy. Vidina ianao ampiasaina mafy tahaka ny biby avy eo. Miasa toy ireny andevo ireny. Avy hatrany dia omena toana ara-tsaina ahafahana mamerina azy ireo indray eo amin'ny fiarahamonina. Ireo mpifindramonina tafaverina eto Côte d'Ivoire ireto. Mahatratra 5 sy 500 ireo teratany Ivoiriana ka sain'ny fitondram-panjakana any an-toerana ampodiana antanindrazana atoato. Nanomboka tamin'ny taona 2014 no efa nanatanteraka izany Côte d'Ivoire. Alain'izy ireo ianao alefany any am-ponja, teneny hoe mila mandovo loatra izao. Raha tsy mandoa dia mijanonao am-ponja. Raha toa ka manana omena azy ireo dia avotsiny saingy oloka findray no makanao. Efa nandefa fanambarana amin'ny anokafany fanadihadiana momba ity trangana fanandevozana ao Libia ity ny gouvernemanta ivoiriana izay efa nanameloka ny zava-misy ho mamoetra. Raha tsy ahivina ny fahitalavitra CNN no namoaka ny horonan-tsary nampiseho ny varotr'olona ao Libia mba atao andevo. Horonan-tsary izay nanaitra ny amboko ny firenena maro sy nahatoany ireo mpanara-baovao maneran-tany ihany koa. The numbers roll in. These men are sold for 1,200 Libyan pounds. 400. Faheverina kely eto an-toerana isika mahakasika ny fiainan'ireo mponina tsy mbola manana antotanisa mazava ny fanjakana mahakasika an'ireo mponina mahazo taratasy fanamarinana ara-panjakana samihafa izay no nambaran'ny Prime Ministre Olivier Mahafaly Solandrasana androany. Ilaina nefa ny fananana izany mba ahafahana mandrafitra tetikasa ho an'ny fampandrosoana ny firenena raha ny voalaza ny Prime Ministre tsy afaka misitraka ny zony raha teo ny olom-pirenena iray raha toka tsy manana ireo taratasy fanamarinana ara-panjakana samihafa ireo tahaka ny kopi raha rakity fanadihadiana nataon'ny Pierre Dina Razavatra manana sy Stéphane Rakoto malala ity. Zofotry ny zaza iray ny fananana kopi. Ny kopi izay iray amin'ireo taratasy fanamarinana ara-panjakana tsy maintsy ananany zaza iray raha nambara ny tompony andraikitra iray ato amin'ity firaisana ity. Tsy ireo ankizy rehetra nefa no afaka misitraka izay zo izay. Ny zanak'i Claudine izao tsy mba nanana kopi nefa 7 taona izy amin'izao fotoana. Vokatr'izay voatery tsy mianatra ny zanany. Ny tsy fananana kopi no tsy nidirana amin'ny lakilasy. Ny olona izy tsy niteraka amin'ny hôpitaly fa niteraka tan-tanàna. Di sarotsarotra be ny fikarakarana azy kopi. Ny fahasarotany izany dia hoe tsy hoe mbo andeha hoe mila olo hoe mila vavolombelo, mila sarotra lany sarotra ny fikarakara azy. Hoe mbo hiakatra ny firaisa, fokotany, mbo andeha amin'ny lapan'ny tanàna, mbo andeha amin'ny ino koa matino. Dia izay zany. Tafiditra ao anatin'ny fandaharana asa-panjakana hatr'izay ny tokony hananandrehitra taratasy fanamarinana ara-panjakana. Tafiditra anatin'izany ny kopi. Ankoatr'izay, hoatsaraina ihany koa ny fitahirizana ireo taratasy ireo hoy ny nambaran'ny Prime Ministre androany. Tanjona ny ananana antontanisa mazava anavahana ireo manana sy tsy manana izany eto Madagasikara. Tena zava-dehibe loatra ny fananana an'ity resaka état civil izay everiko fa iankina ny fampandrosoana eto Madagasikara. Matoa mandany vola tsy tokony tsy foroana antsika amin'izao fotoana zao amin'ny famanana fanaovana opération recensement na fanisambahoaka satria mbola tsy tonga lafatra. Mbola tsy tonga lafatra ny resaka état civil eto Madagasikara. Nametraka paikady nasionaly androany ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny. Paikady hanatsarana ny fomba fitahirizana ireo taratasy fanamarinana ara-panjakana eto Madagasikara. Ohatra amin'izany ny fanavoazana matetika ireo taratasy mba tsy ho simba. Mahakasika izay kopi izay indrindra dia nanaitra n'ireo tompony andraikitra ny firaisamonim-pirenena androany. Antsoavina tao manoloana ireo malagasy sasany ampitaona kanefa dia tsy manana kopi nahaterahana ka tsy afaka mifidy akory. Ankoatra io dia nampahafantariny vondron'ny firaisamonim-pirenena androany ireo paikady izay novolavolain'izy ireo hatomombanana ny fifidianana atao eto amin'ny firenena. Nanatrika ny fandrorana izany tamin'ny fomba ofisialy androany Sonia Andrianirina sy Anja Rakotandraina.
sakana tsy azona karapanondrom-pirenena ny tsy fananana kopia naterahana. Marobe anefa ireo tanora sy olon-dehibe tsy manana izay kopia naterahana izay eto amin'ny firenena ka tsy afaka mifidy manoloana izany. Maro ny antony tsy anana ny malagasy sasany an'izany ary efa nanaitra ny tompona ndraikitra ny firaisamonim-pirenena. Iny zany tokony misy ezaka manokana tamin'ny fanjakana zany hoe ahoana fanazana mampahazo kopia reny tanora reny tsy afahana mahazo karapanondra fa mifidy. Zay zany ny fanetanana tsy maintsy atao koa zany amin'izay raha fanjay. Satria be dia be tsy manana kopia ny tanora na olon-dehibe zay tsy manana kopia. Nefa zay sakana tsy afahana mahazo karapanondra tsy entina mifidy rehefa. Tsy ahivina fa efa misy ny tetikasa ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana guichet unique isaky ny district izarana karapanondrom-pirenena maimaim-poana araky ny fantatra dia anomboka atoato izany. Ny alalan'ny mpiara-nombona antoka PNUD tsika dia nisy fitaovana arifomba nomendry zareo maimaim-poana tsika mba ahafahana miorganize zay ataoko hoe zay zavatra andresako teo zay anomezana soram-piankonana sy karapanondro ihany koa zany ireo olona zay tsy manana an'izany amin'ny alalan'ny fitsarana mitety vohitra ary rehefa avy eo rehefa manana karapanondro le olona zay ampitoana dia ho ampidirina ao anatin'ny lisy mpifidiana anaran'le olona. Ankoatra ny resaka kopia naterahana dia namolavola pakiady mba hatomombana ny fifidianana izay atao eto amin'ny firenena ny firaisamonim-pirenena. Androany no nampahafantarana izany tamin'ny fomba ofisialy. Isany voaresaka ao anatin'izany fanaraha-maso ataon'izy ireo manomboka any amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana. Eo ihany koa ny fampiarana ny sazy ho an'ireo kandida izay manao fandikan-dalàna mandritra ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Manara-maso ny fizita fifidianana rehetrarehetra tsy amin'ny andro fifidianana ihany fa na ny lista zany na ny fanara-maso ny campagne électorale sy ny sisa reny jery koa zay hoe firahoana fana mamporisika kandida zany tsy tanindrazana. Tena mpandroso marina firenena sy hijery marina voaka malagasy zany. Ahoana fana zany mandresy lahatra ny kandida ataontsika hoe tsy tena zay nga mahazo lajana anazy tsy mitritra fa tsy hoe ahoana fana zany anararohatra fa ifana sy igokarery ny reprimiteny Madagasikara zany ahoana fana manilika ny tsikelikely. Ny isi ny fifidianana madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra mba hitondra fampandrosoana fa tsy krizy io no tanjona hoe nivondra ny firaisamonim-pirenena androany. Notsindrina izy ireo mazava fa tsy hoan'ny fifidianana amin'ny taona 20 sy 20 ihany io pakiady no volavolain'ny firaisamonim-pirenena io fa ho an'ireo fifidianana rehetra izay ifandimby eto amin'ny firenena. Mbola maromaro ny vaovao entina amintsika fa hiatokely aloha isika ao anatin'ireto dokam-barotra fohy ireto. Sotranao an-trano mbola miaraka aminay eto amin'ny logité ao anatin'ny tapany voalohany iresahana ny vaovao samy hafa tranosika. Eo amin'ny sehatra ny toe-karena. Nahitana fihenam-danja farany ambony indrindra raha oharina amin'ny euro sy ny dolara ny vidin'ny ariary omaly alatsinainy tafiakatra 730 ariary ny euro iray. Mitondra ny fanazavana mikasika izany fihenam-danja sy ny fomba hiatrehana izany amintsika ity fanadihadiana izay hoentiny Jery Edouard sy Zora Andriansalama ity. Efa nampoizin'ny PAERA eo anivon'ny banky fohiben'i Madagasikara ny fihenam-danja raha ny kajikajy izay fanatao. Efa nampandreny amin'izany fiakaran'izany ny governoran'ny banky fohiben'i Madagasikara nandritry ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tamin'ny fiandohan'ny volana Novambra. Ny vokatra lavanila raha teo no mitondra ny fiakarana na ny fihenam-danja ny ariary. Mampidi-bola vahiny zany hoe devise ireo mpamokatra lavanila ary izany no atakalo eny anivon'ny banky fohibe ohatra. Dia memiena nefa mandeha ny campagne dia memiena ny fahatongavan'io financement vanio na recette vanio dia même s'équilibrer ihany zany les taux de change. Zay mahatonga ny évolution teo hoe somary nisy fiatsarany dia nijanona dia amin'izao fotoana izao efa hitanareo fa somary mitisaka vers une dépréciation ny ariary. Dia vokatra le hoe efa somary mekely efa hita ihany zany le izy. Raha izy faharoa tsika moa zany saisonnalité rehefa tonga amin'ny faran'ny taona dia mitombo be foana ny importation iny le fety faran'ny taona iny notamment zany
efa manomboka miditra amin'izay préparation na importation zay zany tsika en fin d'année amin'ny glissement iny fahatelo farany les taux de croissance resantsika io tsy maintsy miantraika ihany koa any amin'ny importation et zay mahatonga ny importation antsika miakatra be zany satria efa eo ihany koa les taux de croissance zany efa misy investissement dia manao importation na matériaux de construction tsika etsetretsetra zany efa mitombo ihany koa zany le aty amin'ny besoin d'importation. Niatrika fotoatsarotro tokoa i Madagasikara tao reny fandalovany rivodoza enao tamin'ny volana martsa voatery nampiakatra ny fanafarana entana ny firenena tamin'izany ho an'ity pahitoekareny ity tokony hiverina ho maro toerana nefa izany afaka fotoana vitsy. Ny vola fandanjahan'ny varotra iverana ny fanaovantsika amin'ny Union européenne zao dia efa mahazo tombony excédentaire tsika zava-dehibe zany ezaka lefabe ataontsika zany dia tsara toanana mba tsy hemotra amin'izay tsony dia ampiana ohatra n'izay satria mbola be dehibe ny sehatra sy ny tsena iraisam-pirenena azony mivokatra malagasy idikana ampita vola vahiny azy dia mitombo hatrany vola vahiny mihitsy eto amintsika fa tsy miaina intsony. Tsy maintsy isy ny fiantraikany vantana amin'ny vidin'entana aloha tahaka ny fiakaran'ny solika na koa ireo entana fampiasa andavanandro tahaka ny isaky ny farantaona hatrany. Eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa ny 17 isanjato ny tovovavy malagasy no fantatra fa mitondra vohoka aloha loatra. 10 taona no miakatra ny ankabeazan'izy ireo raha ny nambarany tompona andraikitra misahana ny fahasalamana ara-pananana tamin'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala isoroana izay fiterahana aloha loatra izay sy hanampiana ireo tanora dia ho ampidirina ao anatin'ny fandaharam-pianarana any an-tsekoly ny mikasika ny fahasalamana ara-pananana. Raha misy tovovavy arivo izay mahery ny 12 taona ny antsasa-manilan'izy ireo efa niroso tamin'ny firaisana ranova avokoa hoy ity tompona andraikitra iray ity. Miteraka fahasarotana eo am-piterana nefa izany raha ny fanazavany hatrany. 10 amin'ireo vehivavy ireo mantsy izao no maty vokatry ny fiterahana aloha loatra teto Madagasikara raha ny valin'ny fanadihadiana nataon'izy ireo. Antony nahatonga ity fikambanana ity amolavola fandaharam-pianarana mikasika ny fahasalamana ara-pananana. Ity fandaharan'ity moa dia tsy hoe ho fandaharana mitokana fa fandaharana ho ampidirina mihitsy ao anaty fanabeazana nasionaly ho an'ny lycée moa namolavolainay azy satria ny ankizy 12 taona mihoatra matetika no efa voakasika izay resaka fahasalamana ara-pananana izay bebe kokoa izany anefa tsy miteny hoe ny zandriny koa tsisy fa efa mipetraka ny fandaharana ho an'ny mpianatry ny EPP sy ny CEG eo anivon'ny ministera. Notanterana androany ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny SID izay fikambanana namolavola io tetikasa io sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ezahana tratrarina amin'ity taom-pianarana ity ny fampidirana izany ao anatin'ny fandaharam-pianarana raha ny fanazavana hatrany. Fa dia ivadika eo amin'ny lafim-baovao hafa indray kosa isika na dia mifandray amin'izay fiainany tanora izay hatrany aza. Nanolotra fanampiana ho an'ireo ankizy marenina sembana ary ihany koa ireo be antitra ny filopirenena mivady tetikasa izay tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana ny sosialim-bahoaka nanao ny fanadihadiana any Morondava Irina Andriamalala. Maro amin'ireo olona manana fahasembanana no mbola voahelikiliky ny fiarahamonina, olona toy ny rehetra ihany anefa izy ireny. Ho an'ny sekoly fanabeazana ny marenina eto Morondava, mbola vitsy ny ray aman-dreny nandefa ny zanany handray ny fampianarana na eo aza ny fahasembanana. Olona napetraka ho an'ny sekoly ihany koa nisy fampin'ny enti-manana amin'ny foto-drafitrasa sy ny fampisakafoana ny ankizy kilasy mandry. Zao fotoana izao aloha ny foto-drafitrasa dia tsy maharaka satria misy trano tokony tsy natao ianarana nefa ianarana. Ny sekoly zany dia tsy mandoa saram-pianarana, tsy sekolazy zany eto amin'ny sekoly fa sara-tsakafo no aloha. Ary eo amin'ny sara-tsakafo io dia kely dia kely, zany hoe ray alina ariary isam-bolana. Zay zany no sara-tsakafonay. Kanefa raha ny totalin'ny ankizy mahavita ny sara-tsakafo, ray aman-dreny mahavita ny sara-tsakafo dia ataontsika hoe ao amin'ny 12 eo amin'ny ray mpianatra 5-10. Noho izany, tonga nitondra fanampiana ho an'ireo ankizy manana fahasembanana, be antitra ary boky teto Morondava ny solotenan'ny filoham-pirenena mivady, hanampiana azy ireo amin'ny fivelomana ka nanolotra vary sy siramamy ary menaka.
fa ny afatra tsara zay apetrany amintsika dia hoe makahery indrindra antsika mpanabe sy mpikarakara izy ary tompona andraikitra amin'ny toerana tahaka itony ary indrindrandrindra ihany koa manafatra tsara izy mivady rakizy mianara tsara fa io fianarana io irery ihany no tena lova tsara indrindra. Mitohatra ny asa sosialy ataon'ny fitondram-panjakana ary mbola hitohy amin'ny faritra maro. Fa iverina eto Antananarivo ihany isika mahakasika ny sehatra ny fampianarana navaozina sy noatsaraina ny lycée Ambomangakely ao anatin'ny Sisko Avaradrano. Ny taona 2024 dia mbola nindrana efitrano fianarana teny amin'ny EPP Ambomangakely ny sekoly amin'izao fotoana nefa dia voasokajy ho lycée isan'ireo manana ny ampy amin'ireo lycée eto Analamanga ny eny Ambomangakely raha resaka fotodrafitrasa nanampy ny fanarenana izay lycée izay ny filoham-pirenena mivady eo ihany koa ireo fikambanana ary indrindra ny sehatra tsy miankina mitondra ny sary mikasika izay kasambola manana. Isan'ireo lycée tsy mikely aina amin'ny fampiakarana lenta ny fampianarana sy fampitomboana ny tanireo ankizy afampanadinana ny eto Ambomangakely. Profin'ireo ny fiatsaran'ny vokatra hatrany raha ny valim-panadina baccalauréat ato anatin'ny telo taona farany no itodiana. 720 isanjato izany tamin'ny taona 2024 tafiakatra 420 isanjato kosa tamin'ny taom-pianarana farany teo. Fiezana izay tsy niena na dia teo azany tsy fampy ny fotodrafitrasa izay manampy ny falavorarian'ny fampianarana. Ny karoka ny fomba rehetra anampina ny sekoly ny sakaizan'ny lycée na ireo antsona ihany koa les amis du lycée. Isan'ireo ny minisitry ny raharaha mbahiny Henri Rabarinjaka. Raha ohatra hoe za atao ohatra dia atao vohatra terina ampanatretena no resaka an'izay andraikitra izay fa itsika rehetrarehetra mihitsy amin'ny maray aman-drenantsika dia tokony ohatra daholy ny fanarahana aminay ao amin'ny gouvernementa ny fanarahana amin'ny prime ministre fanarahana amin'ny filoham-pirenena ny hoe tena apetraka mihitsy ilay izy ohatran'ny karazana fifananana masina. Manina no atao ty Ambomangakely satria ty aloha ny misy anay. Apetraka eto amin'ny lycée Ambomangakely manomboka izao ihany koa ny classe d'excellence anomezana ireo mahay indrindra ao amin'ny classe famaranana ny fiantohana fianarana manontolo aoriany fahazoana baccalauréat. Ankoatr'izay nahazo trano famakiam-boky ireo rehetra ireo dia tafiditra ao anatin'ny politika ampiarin'ny fitondram-panjakana ansehana ny sehatry ny fampianarana. Zay zany mirary fa raha manaraka any mba amboatra trano koa zay dia ataonay tsara noho io. Zay ny tena toe-tsaina tokony ibantoerana raha malagasy tsika ka amin'izao fotoana zao asa anjarany rehetrarehetra mijery hoe tsy manao propagande zay mbola tsy fotoana ny propagande zao fa mitokana ny zavabita kosa normal zany ary tokana ny zavabita ho an'ny vahoaka resaka fanabeazana ilain'ny firenena ka tsy maintsy tohizana zay ezaka fanabeazana iarahana amin'ny filoham-pirenena zay. Tafiakatra hatrany amin'ny 200 tapitrisa ariary ny fandaniana nanarenana manontolo ity toeram-pampianarana eto Ambomangakely ity. Voafaritra tao anatin'ireo fanamboarana ny lalana miditra amin'ny faritry ny lycée, ny toerana fanaovam-bola ho an'ireo mpianatra, ny toerana fidiovana sy fampidirana rano fisotro madio, ary indrindra ny fanatsarana ny efitrano iasana ho an'ireo mpampianatra sy mpandraharaha ny sekoly. Isan'ireo nanampy betsaka tamin'ny fanarenana ity sekoly ity ny filoham-pirenena Radjoana Ramampianina sy ny vadiny Ramatovoangy Radjoana Ramampianina. Fa tara kosa ny asa fanamboarana ny toby fiantsonan'ireo fiara fitaterana eny Ambomanambola. Somary efa lasa lavitra ny fanamboarana ny fotodrafitrasa izay ametrahana ny toby fiantsonana eny Andotapena ka ny sedra olana ny orinasa nanamboatra ny eny Ambomanambola saingy nampananteny izy ireo fa ho vita amin'ny fiandohan'ny taona izany nanao fanadihadiana teny an-toerana Androany Andrilalaina Andriamasy Kasambola manana. Atreto aloha dia voavy napetraka ny fototra ho an'ilay trano be ho fiantsonan'ireo fiarakodia miainga avy eto an-drenivohitra Mianatsimo na makany Tomasina ny orinasa ampianaketiny izany raha ny fijery azy fanamboarana tetỳ Ambomanambola fotsiny. Tsy araka nampoizana azy fa tojolana tsy nampoizina ireo mpanamboatra izany raraka ny fanazavana. Ny sakana tsy maintsy misy foana fa ny teknika dia tara satria tsy afenonanareo fa tendrombohitra no nazera tao dia efa vita zato isanjato zao le tendrombohitra sotran'Andriamanitra moa zany ny fanjakana mifavoriser an'le projet manampy koa ny privé zay privé zany na zany dia nampananteny ny orinasa miandraikitra ty asa goavana izay tetika asan'ny filoham-pirenena Radjoana Ramampianina ity
fa ho vitaina amin'ny fiandohan'ny taona ho avy io ny tompo fiantson'ny fiara fitateram-bahoaka eto Ambohimanambola. Raha ny fanondrina zany a sy ny zavatra tena enjehanay dia farafatarana ny faran'ny volana janvier vita ny gara rotera raha sitrapon'ny tompo moa zany. Rahatsevina dia tompo fiantsona lehibe sy goavana izay azaka fiarakodia hatramin'ny 2,4 no ahorina eto tetikasana 20 miliara ariary. Efa taforina kosa ny tombona santsy lehibe goavana izay eo ambonina tany mirefy 10 hektara ary isy fiantsona amin'ny fiaravaventy. Olana goavana kosa no sedrain'ny mponina ny amin'ny komina Ambonivohitra Betafo amin'izao fotoana izao eo amin'ny rano eforay volana mahery mantsy izao no tapaka ny ranon'ireo tokantrano miisa 290. Ny fampidirana rano amina tokantrano miisa 700 sy 700 hafa vaovao no isan'ny mahatonga izany no ny fanamboarana izay tsy maintsy atao. Raha ny fanamboarana nataon'ilay orinasa tsy miankina nomen'ny komina hitantana ny famatsin-drano ao Betafo dia tokony ny 5 ny volana novambra teo no niverina amin'ny laony avokoa ny rano isa tokantrano. Hatramin'izao nefa dia samy tsy mbola misy rano mandeha na ny any amin'ireo tokantrano ireo izay mahatratra 200 teo aloha na ny an'ireo tokantrano 700 sy 700 vaovao izay nandovola be ahafahana mampiditra ilay rano. Velotaraina manoloana izany ireo mponina ka nisy ny antso avy nataon'ny filohan'ny mpiaro ny zony mpanjifa ao amin'ny faritra Vakina Karatra. Ny mponina atao hoe mpanjifa ny rano fisotro madio aloha zany amin'izao fotoana izao dia ny tokony fampandrianana ny rano rehetra aloha. Voalohany indrindra dia eo ilay 200 izay notapahina nefa nandeha tsara teo hatramin'izay. Tokony averina tsy misy atakandro reo fa tena mikaikaika ny olona mangetaheta ambony rano ny tapahana. Dia ilay na ilay borina fontaine izay napahana tenana ary izay efa nisy tokoa hatramin'izay dia misy ny tapaka. Dia izay mandeha amin'ny toerana izay mandeha zany izay misy mifanalavitra be no hazakazahan'ny olona matsaka. Fa misy tena mandeha amina kilometera 3-4 indrindra ny tena mampalahelo ao anatin'izao dia ireo mpianatra laha ny andro lasa matsaka zany izy misy ary amin'ny andro alina koa vao mandeha izay borina fontaine izay. Izay ny mahakasika an'ireo vaovao samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray kosa ary ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Ny fampisehoana nataon'ny 14 squad ny sabotsy lasa teo ny akony hetsika au KLG parti mix ary ihany koa ny fandraisana makotrokotroka any chaîne tany Toamasina taorian'ny Afrima io no isongadina bebe kokoa ao anatin'ny ako. Mikasika ny fahavaratra izay no nanontaniana ao anatin'ny Oyanao no valiany ireo sendra ny fandraisam-pitenenana androany. Insolite nahazo Lamborghini Huracan ny Papa François ny herinandro lasa teo ataony lavanty anefa ity fiara ity fa tsy ho ampiasainy akory. Isan'ny hitanao anatin'ny tapany faharoa anatin'ny logité ireo izay arahany Rijataina sy tsara fara ny fanolorana izany dokam-barotra vitsivitsy mazava ho azy no iampitana ao anatin'ireo ny tena kosa dia manome ny fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray ary dia mandra-peona tompoko. Mitony logité ary dia miditra ao anatin'ny tapany faharoa indray isika amin'izao fotoana izao tsara fara no miaraka iresadresaka amintsika eto manao anao. Miaraba anao Rijataina dia miaraba ny mpijery rehetra isa-tokantrano dia faly tafahoana amintsika amin'ny alalan'ity logité ity indray. Iresadresaka isika ary dia ao anatin'ny teniteny foana. Maresaka azo resahana. Resaka momba ny hetra sika amin'ny miteniteny foana ity tamin'ny repoblika voalohany ireo olona tamin'ny andron'ny dadabe Tsiranana dia nisy ny antsoina hoe hetra isanda. Raha vao lehilahy mihitsy ka feno taona dia entery tsy maintsy ary takiana ny hetra isanda 700 ariary izy tamin'izany tany ambany fotra. Na miasa na tsy miasa zany? Na miasa na tsy miasa. Fa izay hoe takiana zay ny hetra dia naniraka ny lehilahy rehetra hiasa sy tady vola izay le hoe entery zay dia niasa ny olona zany mba zahoana le 700 ariary sy amelomana ny vady aman-janany.
dia zay ny asa dia na efa nihetra dia mipetraka eo an-tanàna fa zay kamolahy kosa ka tsy na efa nihetra raha vao misy polisy mandalondalo na ny gendarme mandalondalo dia mitsoaka mandositra makany antsaha na makany anaty ala satria misava-karatra re gendary sy polisy reny ary akoatra ny karapanondro zavaina zany dia misy karatra kely manokana mihitsy zany manamarika hoe rosia hoe naloha nihetra tamin'ity taon'ity ianao dia inona ny tombontsoa azo tamin'izany tombontsoa azo tamin'izany dia zao nanambola ny fanjakana dia navita fotodrafitra asa be dehibe ny fanjakana lalana tetezana lakan-drano barage hôpitaly sekoly tsena sy ny sisa sy ny sisa zay ny tombontsoa azo tamin'izany zavatra zany ary zany asa miteny aminareo fa ny mihoatra ny enimpolo isanjato hatramin'ny fitopolo isanjato ny fotodrafitrasa mbola iainantsika sy ampiasaintsika amin'izao fotoana zao a mbola fotodrafitrasa natsanga ny repoblika voalohany tena mino an'izany a fa rehefa tonga ny jeneraly raha manatsoa tamin'ny romby fitopolo dia nihetra isan-da io a no nofoanany voalohany indrindra tsy antery-tsony nihetra isan-da fa nifoanana dia vokatr'izay a lasa tsy niasa tsony le niasa taloha dia le jiolaly tsy manara-dalàna efa lasa miseso tanàna ary tonga hatrany mivilla rehetrarehetrany nanomboka hatreo a dia tsy ampitsony ny kitapom-bola teo amin'ny fanjakana dia nanomboka tsy dia nahavita fotodrafitrasa tsony izy dia nanomboka hatreo koa ny lasa mangataka vola any amin'ny mpamatsy vola isan-karazany avisy havanany ity ny malagasy satria ny etra kely ny zay nandoa namelomana ny mpiasa-mpanjakana tamin'izany fotoana izany fotsiny a dia tsy naharaka tsony dia nanomboka hatreo zany tsika nanomboka nangataka ka azagaga tsika raha amin'izao fotoana izao hoe fa efatra trany amin'ny vodiny satria tsy mandoetra dia eo zany tsika dia afaka mandray lesona hoe ay ve nihetra no mampandroso ny firenena anankiray a sy ny tsy mampandroso ny firenena anankiray amin'izao fotoana izao a dia miezaka ny commune zany erany Madagasikara manomboka manentana ny olona ao aminy a mba handoa etratrano sy etratany aloha satria ny etratrano a sy ny etratany a no aloha ao amin'ny commune ary mijanona zato isanjato ao amin'ny commune dia isaky ny volana aprily ka hatramin'ny volana mai eo a no fandoavana nyo etra io ny antony a dia satria eo a no miakatra ny akabiazany vokatra dia mba manambola zany le olona ny etratrano ange roa arivo e ny etratany ange ndraindray arivo ariary io raha mbola arakaraky ny hoe trano vita briky ve sa rotsopeta ve sa trano hazony ianao mbola midina ihany ko arakarak'izay fa ny zavatra misy dia zao hoe PDB ny commune eto Madagasikara zany a mbola zara fa mandoetra ny mponina ao aminy folo isanjato roapolo isanjato dimy amby roapolo vitsivitsy manana hoe fitopolo isanjato sy folo isanjato dia reny le commune manana tapavitriana mandoetra seny ny mponina ao aminy eo amin'ny fitopolo valopolo isanjato a tonga dia miavaka be tonga dia mandroso be na dia tsy misy aza ny subvention avy amin'ny fanjakana dia varina ny olona hoe ahoana commune taminay tsy mandeha mahitsy tsisy mamboatra ny lalana tsisy manao zao ka mandoetra ka tsy mandoetra nareo ka ary reny olona menomenondreny mihitsy a no tena tsy mandoetra fa any amin'le commune mandoetra dia mahavita fotodrafitrasa mandroso ny afatra dia zao any amin'ny tany mandroso reo olona reo firenena mandroso resantsika ireo na ny Europa na ny Amerika na ny Azia matoa mandroso be le olona dia mandoetra ny mponina ao aminy ka isika menakavo zany a raha mba te handroso ihany koa dia tsy ny vava sy ny fanaratsiana fotsiny sy ny fanasoketana sy ny fitsikarana fotsiny tokony ataontsika fa mba avitao aloha ny adidinao hoe inona mba efa nataonao a fa izay a no tena fototra voalohany rehefa mandoetra ny olona eo an-tanàna dia mandroso ny commune ary ny etratrano sy ny etratany a dia fataro fa tsy mivoaka any commune io a fa mijanona ao a ara-pandrosoana ny commune misy azy dia tsy teny atype amana-panazy fa misy koa matahotra an'le hoe lasaiza nefa aveo le etra io dia misy antony kely kosa aloha misy antony kely kosa aloha hoe miankina ihany kola izy a amin'le be ny tanàna eo toerana sy ny mpiara-miasa aminy fa io ange raha ohatra ka misy zavatra vita hitanareo eo amin'le commune dia hita foana angely izy hoe io fanakao hoe dia mila manomboka zany aloha amin'izay etra kely alohan'ny olona eo a mila manomboka be ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy
manao zavatra am'izay vola eo ampelantanana fa rehefa hitan'ny olona iny a dia mazoto ny olona aveo a dia manampy ny olona aveo fa ny problème misy be ny tanàna be dia be eran'ity Madagasikara ity any amin'ny faritra rehetra any be ny tanàna izy a lany ara-dalàna fa izy anga mipetraka any izy anga hitany dia inona mokoa ny zavatra andeha amin'izany amin'ny eritreretra ho azy dia samira mahazo totompoka hoe fa ny etratrano sy ny etratany izay alohantsika dia mijanona amin'ny commune iny a ary dia manasa antsika rehetrarehetra ihany koa mba anara-maso satria mila fanara-maso ihany koa fa ny mpitondra ao amin'ny commune tsy anjely fa rehefa nandohetra ianao dia takio ny zoanao hoe zay nandohetra aiza nalehan'iny vola iny inona vitanareo taminy sotranao amin'izay afatrafatra zay a mbola iresadresaka ety any sika fa iresaka kolotsaina indray ao anatin'ny ako fampisehoana vitsivitsy no entina amintsika ny akony a ao anatin'izay ny fampisehoana izay nataon'ny tarika quatuor squad mpitendry fampisehoana maimaimpona izy ity teo amin'ny lasity Ivandry ny sabotsy teo a misy ihany koa ny etsika izay rahana amin'ireto mpihira ankafizin'ny tanora reto a misy ihany koa ny fahatongavan'ny Shaina tany Toamasina taoriny nazahoany ny loka tao anatin'ny Afrima izay rehetra izay no entina ao anatin'ny reto fanadihadiana entin'ny Fabiana Benarivo miora miarinjato ary Doda Rajarinjato. Ireto zava-maneno dimy samihafa ireto no nivondrina ho iray nanome ny kanto sy ny gadokira samihafa nandritra ny ora iray teto amin'ny lasity Ivandry. Hita taratra teto ny mozika milamina, ny somary mihetsika ary ny tena tsy ampozina fa vita amin'ny alalan'ny ireto zava-maneno ireto. Tsy ny hira vahiny ihany fa nanaovany ireto tanora ireto santionany koa ny hira malagasy izay malaza amin'izao fotoana izao. Ravo eo amin'ny violon feu voalohany, Ange violon feu faharoa, Hervé alto, Kiady violoncelle, Toy eo amin'ny contrebasse, Kosella sy Aina kosa no nifandimby teo amin'ny percussion. Ireo no mivondrona manome ny quatuor squad. Ny forona nanomboka ny volana janoary teo ity tarika ity, tena mpiandohana efatra aloha ireo mpikambana, violon roa, alto iray ary violoncelle iray, antony ny antsoina ny tarika hoe quatuor. Taty aoriana kosa noho ny fanatsarana sy ny fivoarana hatrany dia nitombo izy ireo ary mbola vinavinaina hitombo hatrany. Zay zany amin'izao miezaka mampafantatra ny olona hoe misy ny instrument à corde atsoatsy koa mety hanampy instrument avant zay atsoatsy mety hitapatra. Zay ny anisan'ny violon squad hoe maro be da be ny miaraka mirindra miaraka manao zavatra anankiray ohatra ireny mety tsy ho dimy tsy ho enina tsy ho fito intsony zay fa mety ho folo dia mandeha tsikelikely. Efa mahafehy tanteraka ny gadona klasika izay fototra niangan'izy ireo ny quatuor squad. Tsy ambakan'izay kosa nefa ireo gadona hafa anatin'ny fampahafantarana tanteraka ny tarika ankehitriny fa manaraka ihany ihany koa ny asa sosialy samihafa ataony amin'ireo mpiarabelona aminy. Tamin'ity fampisehoana ity ohatra ireo vola azo rehetra teto dia nentina izy ireo hanampiana ny fitsaboany ando avokoa. Fa na olona misehatra hafa ary ka mila fanampiana dia izay vonona foana ny tsy hoe manana ny ampy akory
diso tsy manana ny ampy zay fa zay kely anananay a dia teny hafanay manampy ny hafa. Tao anatin'ny ora iray no nisariany ireto tanora ireto ny mpitsidika teto amin'ny lasity Ivandry ny Savotsy teo. Ira 12 samihafa gaza no nentina nambabona ireo mpiantsena izay samy nijanona avokoa vantany vao naheno ny akanton'ny feo navoaka ireto zava-maneno ireto. Nampiseho ihany koa ny Quator Squad teto fa na zava-maneno avy any ivelany aza ireto dia voafehitsika malagasy. Tanora zareo dia afaka manandratra ny hoe tsika malagasy manataleta fa tsy ny hoe le iran'ny Bob Marley izao tena tiako. Tena dia za tena mpakafy muzika mihitsy dia zay mampatonga nanjanona nijery. Muzika taon'ny zareo aloha hita tsy efa tena mafehy tsara n'ilay muzika zareo dia efa makafy tsara zany izy dia ohatrany efa mietafitany amin'ny mpijery. Ny ankamaroan'ireto mpijery reto ihany koa teto dia samy namoaka ny finday angalany sary sy vidéo. Mandalo nisy zavatra nataoko tato amin'ny ilany tato dia efa fantatro koa fa zareo reto manao concert reto androany satria tarika mba rahako manokana zany izy ireo amin'ny atsarany zavatra ataony le hoe fanajariana lova hitanao le izy zany a tsika zany tsy tokony ionina fotsiny amin'ny fikotra amin'ny lasa na mitoraka be tsy mieritreritra makany amin'ny apitso fa tokony mahafantatra tsika hoe inona mifaka misy eo amintsika dia ahoana nanaovana iny kantokanto koa misokatra koa amin'izao tontolo zao sara mihitsy satria raha misy tarika zao amin'izao ataoko hoe mahavita ary ahavita mitondra avo be ny mozika amin'ny Madagasikara ireo anisany nefa ireo koa any amin'ilay zava-maneno tsy fitendry firy eto Madagasikara. Tanjon'ny tarika ihany koa ny sarika ny olona ity ireto karazana zava-maneno ireto. Atirena publika vaovao koa dia mba amin'izay mba misokatra kokoa an'le surtout le instrument zany mbola tsy tena betsaka ny tsy dia mahafantatra loatra anazy ohatr'izany na ny an-dalana raha misy mahita tsy mahafantatra hoe inona ny ao anatin'iny ohatr'izany. Fahetsika iray isan'ny nasarika olona betsaka ihany koa ny OKLG Party Mix teto amin'ny kianja malalaka Sabotsynamena. Nahitana rahateo ireo mpanakanto malaza amin'izao fotoana fa ny tena nampandihy ireo mpijery ny gadona mafana nentina BMG. Amin'ny ankapobeny, ireo fianakaviana sy mpinamana efa zatra miala voly amin'ny alalan'ny fampisehoana no vory-lanina teto amin'ny kianja malalaka teto Sabotsynamena. Ambon'ilay zana za mahatonga anay ala voly ny tena marina fa tena io tokotraka ty mihitsy fa izy mavanana dia manaraka anahy fotsiny. Nakaty zay jery spectacle fa tianay ilay izy sady ankafizinay mo izay telo vavy reto ihany nakaty. Zay ireo rehetrarehetra za miaraka ny ankizinay e. Mba mahafinaritra anay ilay izy dia mba tonga aty zay za mijerijery fety e. Zay zany tsy nandehanana tany Coliseum hoe mahafinaritra ilay aty aminay. Manalazy fotsiny, justa hoe manalazy. Za dia nenay dia zandrinay famianay. Naharitra adiny 8 teo ny fampisehoana izay nifandimbiasan'ireo mpanakanto izay nanantanteraka hira folo avy.
masoandro no teto no mampalahelo satria ankoatra ireo mpanakanto ireto nisy ihany koa ny fampandihizana ho famalifaliana ireo tonga tamin'ny alalan'ny ambiance DJ ity etsika ity izay nokarakarain'ny chapeau KLG ary mbola hitohy any amin'ny faritra hafa. Tomasina indray kosa lanonana makotrokotroka no nitsenana ny chaîne ny sabotsy lasa teo. Vantany vao teny misy aranam-piaramanidina ambalamasina Tomasina i chaîne sy ny vadiny dia efa nisy ireo mpankafy ny andry. Isan'izany ireo fianakaviana, ny filohan'ny Makotim ary ny sekretera jeneraly ny préfectura sy ny faritra izay nitondra ny teny fisaorana sy firarin-tsoan'ny chaîne. Tsy ny fahafatsinana iray fa Madagasikara satria any ivelany ianao nananatra avo an'izany mahamalagasy atsika izany. Taorinan'izay, nizotrana makivaky ny tanàna izy ireo. Rehefa tonga teto amin'ny lapan'ny tanàna dia nahitana vahoaka maro ny andry ny fahatongavany ihany koa. Naseho ny rehetra teto ilay amboara ary ho fisaorana ny vahoaka ny Tomasina nanatanteraka hira vitsivitsy chaîne sy Dinaiz. Tabataba be ho an'ny chaîne! Atsika jiaby amin'izay, koafa! Mafimafy! Eba! Hey! Anolove! Mavitara jiaby! Hey ane! Koafa anolove! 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 Karulumbo sasa! Eo, mafi! Tajanna! Anolove! Raha ny tafamaritra tamin'ny mpanao gazety tany Tomasina i chaîne dia namberina hatrany ny fisaorana ho an'ny vahoaka ny Tomasina ary nambarany fa fandresena ho an'ny rehetra izany. Olo isaky ny firenena zany mifidy ny mpanakantony Madagasikara agnatin'ny hoe nandray anjara mavitrika satria vao nilatsaka fogna le fidianana voalohany dia fa antsika gasy nameno ny page ny actualité ny mur ny Afrima. Tsy ahivina fa nahazo ny amboara amin'ny maha-mpanakanto vao misonitra azy aty Afrika tao anatin'ny Afrima tany Nigeria i chaîne. Raha toka mpanakanto afrikanina valo hafa no niaraka nomena voatendry niaraka taminy. Izay ny akon'ny vaovaon'ny kolontsaina sy raha misy ambara fenao manodina zay. Ny mahafinaritra amin'le fampisehoana maimaipoana ohatran'ny nataon'ny zalahy reny dia mampatsiaro ahy ny mozika ny gouvernement tsy fantatra amin'izao fotoana izao hoe mbola manao hoe mozika ny gouvernement rehefa faran'ny herinandro. Izy ireny moa tsy mba ahafahany sarababem-bahoaka tsy manana vola hijerena fampisehoana dia mba miala vola ihany koa izy mijery fampisehoana ary ny mozika tompoko mampiavaka ny fialam-boly miaraka amin'ny mozika sy ny zava-maneno ohatran'ireny dia le mozika no manotra zany ny atodoe. Io atodoanao io efa bodan'ny asa mandritry ny herinandro amin'izao fotoana izao misy an'ty internet Facebook reraka be iny lohanao dia mozika karazany ohatran'ireny no atolotra ny olona ary mbola adidiny fanjakana zany adidiny commune no manao fa marifaliana ohatran'izany dia aloha avy ihany ny hetra fa zany angino ahafana manao an'izany asa rehetrarehetra ny tena ilainao io mozika io ary zay mahatonga ny fampisehoana isaky ny farany herinandro no atao satria mba miala voly ny atodo miala voly ny saina dia io mozika io no tena mety amin'izany. Le Quatuor Squad moa zany izay noresahana teo fa mandeha ny fotoanantsika amin'ny valora sasany alina izao maheray minitra tonga dia iresaka ao amin'ny hafakely ngamitsika raha pitrodray isika miresaka n'ilay hoy ianao mahakasika ny lanonam-pahavaratra teo fa andao jerena avy hatrany ny vaovao hafakely. Ny vaovao hafakely dia andehanantsika ny Rome any amin'ny Vatican zany marimarina kokoa satria dia nahazo fanomezana anankiray niavaka ny Papa François araky ny hitantsika amin'ny sary kely io dia nahazo fiarakodia anisan'ny raitra dia raitra anisan'ny lafo dia lafo ihany koa ny tenany andao arahantsika ny sary. Ny alarobia lasa teo notolotra ny Lamborghini fiara raitra indray ny Pape François fiara izay mitondra ny marika Lamborghini Huracan fotsy mavo mampatsiahy ny lokon'akanjon'ny Papa François ny lokon'ity fiara raitra be ity. Tsy nolavin'ny Pape ilay fiara saingy raha ny fantatra dia alefa amidy atao lavanty izany. Mialoha izay anefa notsofin'ny Papa rano ity Lamborghini ity ary nametrahany ny somiany. Everina ohatran'ny €2 vidin'ny Lamborghini Huracan ny andavosana ity fanomezana ho an'ny Pape ity. Amin'ny volana Martsa 2024 vao fantatra ny sarany andafosana azy
raha ny fanazavana nome ny toeram-pivarotana na ampiandreketina izany. Ny vola azo avy eo kosa dia anohanina tetikasa lehibe an'ny niva ao Iraka mba handraisan'ireo kristiana irakianina voatery nandao ny finenany no niady. Eo ihany koa ny fanampiana fikambanana italiana mpanao asa soa aty Afrika sy hanohanana ny vondrona iraisam-pirenena ireo mpandidy miasa ho an'ny Azia sy Afrika fantatra amin'ny hoe JICAM. Tsy voasamba ny Pape François no nahazo fanomezana goavambe sy lavidy hatramin'ny nialoavany any Vatican. Ny taona 2024 izy no efa nisy nanolotra Harley Davidson tsy nitengenany akory izay moto izay fa natao lavanty. Ny tediavana vola anohanan'ireo fikambanana mpanao asa soa tafiakatra hatrany amin'ny 500 sy 4,4 sy 2 euro ny vidin'izay moto izay. Ary fantatro izy lava hoe ty tomobile ty moto mihitsy mipapa zany tamin'ny fahatandroano sa olo sa hoe tena fanomezana fotsiny any asa re météo. Tsy dia misy ambarafily ho an'ny toetry ny andro ho an'ny rampitso satria mitovitovy avokoa ny toetrandro miandry atsika ho an'ny rampitso manerana ny Madagasikara. Akoatry ny any amin'ny faritra Atsinanana, faritry Toamasina iny dia isy ny orana somary aritraritra ihany maraina hatramin'ny atoandro hiato kely zany amin'ny 12 hatramin'ny 2 ora eo ary dia hitondra ny tolakandro. Orana malefaka ihany anefa no miandry anareo any amin'ny faritra iny arak'izay sary izao. Ny faritra hafa kosa dia rahona sy ny masoandro no ifandimby maripana dia mbola ambony antrano Toliara 4 degré Celsius ny atoandro. Antsirabe ny akatra 2 degré oharina ny omaly 13 ny mangatsika indrindra io ny mafana indrindra dia amin'ny atoandro 20 degré Celsius hatrany. Ny fiposahana sy filatehan'ny masoandro mbola tsy misy fiovana firy arak'ireo hitantsika ireo. Dia izay no azo ambara tao anatin'ny logité asa raha misy anampiana ianao alohan'ny feno zay fanazana teo izy atahina fa dia misaotra ny pijeritsika miaraka tamintsika teto tamin'ity takariva ity veloma tompoko raha mpitso indray fotoanantsika manaraka. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovana.